Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra ny atokantrano amin'izao alatsinainy fahatelo ambin'ny folo ny volana janoary taona 2024 izao asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany reto avy hatrany ary ny lohatenim-baovao amin'ny ity an'ity. Totosa somatsara ny seho tokana nataony Black M teto Antananarivo omaly teny amin'ny lapany kolontsaina sy ny fanatanjahantena ny Mahamasina dia hafaliana tsy nisy toy izany ny an'ireo mpakafy tonga maro teny an-toerana. Nosavain'ny polisy omaly maraina ny trano fonena ny Arfidy Ramanandraibe antony izay ny fiahiahina azy ho nitazona fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna. Miverina amin'ny asany manomboka androany ny polisy misahana ny fifamoivoizana nisantarana izany aloha ny teto Antananarivo ary manaraka avy eo ny any amin'ny faritra. Mafy ny etsika sy ny tolona ataon'ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eny Ankatso araka ny fanazavana nentin'ny filohan'ny CSS. Palavo ny zandary avy ao amin'ny sampana fikarohana ny eloka bevava ny Zoma lasa teo ragodogodina izay jola raindany tamin'ny fakana keriny any Navage-Velgie izay notadiavina tany Manjakandriana. Any ivelany any Iran dia natsiaro ireo namony ainy tamin'ny daroka misila voalaza ho tsy fanahinina nataon'ny Iran ireo mpianatra anarivo ny any an-toerana omaly. Anisan'ireo satrinom-baovao arahanao atao anatin'ny logité ireo ary dia anasananao tsy saraka aminay hatramin'ny farany travetrany ary amin'ny alaune. Araka ny fanarahanao teo dia totosa somatsara ny seho tokana nataony Black M teto Antananarivo omaly teny amin'ny lapany kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina hafaliana tsy nisy toy izany an'ireo mpakafy izay tonga maro teny an-toerana nafana tanteraka ny sehatra hatramin'ny niantombohan'ny fotoana andao arahana ary niverenana ho fitinan-tsary izay fiarahana omaly izay arahana amin'ny Rindra Tahiry sy Stefan Rakotomalala. Nisaovalalana ny fotoan-dehibe nandraisana ny Black M teto amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina i Monsieur Saïd tamin'ny alalan'ireo hira na ahafantarany rehetra azy. Taorin'izay dia nandeha ny fiarahana manisa ny arahan'ireo mpakafy. Tsindrin-taona tanteraka ireo mpakafy ireo. Tao anatin'izay fiandrasana ny fiakaran-tsehatra omaly izay, horakoram-pifaliana, nanamarika ny fotoana, i Black M ihany koa tao anatin'ny hafanampo sy fientanana manoloana izany. Hatrany am-boalohany dia nafana avy hatrany ny fifandraisan-droa tonta, nanasongadina avy hatrany ny fahaizan'ny DJ HQ raha teo ihany koa ny La Légende Black nisafidian'izy ireo amakiana sehatra.
Saika nangalany Black M sombony avokoa nefa ireo singa nanamarika ny rakikirany telo. Ireo hira mampy entanentana aloha ny tena nentiny antsehatra tao anatin'izay, na dia nisy ihany koa azy ireo hira efa nalaza somary nilamindama tahaka ny Ainsi valse la vie, ny Désolé izay nataony irery ihany koa na dia isan'ireo hira nampalaza ny section d'assaut azy, toy ihany koa nefa ireo hira maro hafa. Tsy diso fanantenana ireo mpijery. Nafinaritra be, tena milay be, tsisy ohatry mbola tsy nahita ohatr'izay aloha hatramin'izay nanjerevana spectacle tato. Hijery an'izany Black M zany voalohany eto Madagasikara ny tena naresy lahatra anay ho avy etỳ amin'ny Palais des Sports androany. Tsy alefanareo tonga tianay foana dia izay koa manohana foana. Tena nahoana ny show araka ny mieritra? Milay be, tena milay be. Inona izao no tena hoe tiana atao anatin'? Le A. Tia Black M be. Efa ela. Mon beau-frère. Nafinaritra be. Mpakafy Black M, nafinaritra be, nafana be. Marobe ihany koa nefa ireo teratany Guinéana no tsy nanaiky raha tsy tonga tetỳ amin'ny lapan'ny kolontsaina. Omaly na dia efa tonga nitsena mivantana ny Black M teny Ivato aza ny sabotsy teo. Ouais, le show a été très bien passé, nous sommes vraiment fiers. Il y avait de l'ambiance, il y avait de la fête, tout le monde a été bien au top franchement. Il y avait vraiment de la joie. Merci quand même à Dream d'avoir invité Black M ici. Nous sommes vraiment fiers de vous. Merci. Je suis venu en tant que Guinéen, donc je suis venu donner la force à mon frère. Donc il fait vraiment la fierté de toute la Guinée au moins. C'est pour cela que nous, on est là massivement pour le soutenir nos fêtes. C'était trop cool, c'est trop bien, on a aimé. On est venu soutenir Black M, notre frère guinéen. Akoatra ny fahafahapony izay efa nasehony Black M teny Antsehatra Omaly, dia mbola nanohy ny fisaorana feno ny mpikarakara sy ny mpankafy tany amin'ny tambazotra ihany koa izy noho ny fahatomombanan'ny roa andro nahatongavany teto Madagasikara. Nanamarika izany ity horonan-tsary misy azy nanandratra ambony sy nanofahofa ny sainam-pirenena malagasy ity tao anatin'ny Sur ma route. Attention, est-ce que vous êtes prêts? Je veux voir tout le monde sauter. 1, 2, 3. Sur ma route, sur ma route. Sur ma route. Naharitraritra ny fanaovam-beloma teto satria dia maro loatra ireo mpakafy te handray ny tanan'ny Black M, te azo ny soniany ary te hiara-naka sary taminy teo ampamarana tanteraka ny fotoana. Omaly hariva ihany dia nandao an'i Madagasikara i Black M. Santatry ny fikarakarana fampisehoana goavana ho karakarainy ny vondrona Dreamina amin'ity taona ity. Niseho izay nataony Black M tetsy amin'ny Palais des Sports itony fanafarana ireo mpihira malaza eran-tany araka ny fanazavana nomen'ny filoha tale général ny groupe Dreamina Omaly. Ny Dreamina izay nandray an-tanana ny lafiny rehetra ka adona afindray ary no miandry ireo mpijery sy mpakafy ho an'ny fampisehoana manaraka rindra. Tahiry sy Stéphane Rakotomalala Atrany. Tout le monde se lève. Hey, je veux qu'on retourne le palais. Est-ce que vous êtes prêts? Seho goavana iraisam-pirenena voalohany karakarain'ny vondrona Dreamina niseho ny tontosaina Omaly miaraka tamin'ny Black M. Akoatra ny mpijery dia naneho ny fahafahapony ihany koa ny mpikarakara. Tsy nisy tomika ireo roa andro novahinianan'ny Black M sy ireo mpiara-miasa taminy. Nanomboka hatrany amin'ny fidinany teny amin'ny serana mpiara-manidina mandra-piaingany ihany koa Omaly hariva. Isaorantsika Andriamanitra aloha fa tanteraka soa tsara ny fampisehoana Black M teto amin'ny Palais des Sports anio 12 janoary ary tena nafinaritra aloha ny ambiance teto dia raha rina hoe mitovy ambiance amin'iny foana zany no avy eo oui, tena faly be izy ary gaga be izy amin'ilay fandraisana. Zay foana verimberiny teo amin'ny coulisses tao moa zany vao vita amin'ny loja vao vita ny anona hoe tena mahay mandray olona be gasy hain'ny malagasy daholo ny hirany zareo ny répertoire ny sotra an'izany dia varina izy dia tena mahafinaritra satria tamin'ny zoma teo izy vao nanao concert tany La Réunion dia hafa nefa ny fahitany tany fa eto zany tena mafana eto zay foana tena c'est chaud dia mamandray olona le malagasy. Teboka maromaro no takiany fandraisana fampisehoana iraisana Teboka maromaro no takiany fandraisana fampisehoana iraisam-pirenena lehibe tahaka izao, ny lafiny teknika indrindra
Isan'ireo efa mafy tanteraka izany i Madagasikara raha nisy omaly no iverenana. Ny fahombiazana iseho ataon'ny Black M izay niteraka fiara-miasa hafa amin'ireo mpikarakara seho lehibe any ivelany sy ny vondrona Dream ihany koa. Mizara telo aloha ny karazana gadona zany no ataontsika. Dia urbain zany reny aloha dia misy telo izy amin'ity taona ity. Dia misy ny mafanafana amin'ny toeran-kafa nanaovantsika anazy. Dia misy le ataontsika hoe fahatsiarovana na nostalgie, misy anankiroa izy amin'ity taona ity. Dia iny no voalohany zany dia Satrandrambavarano iny fa tsy maintsy mitohy. Mitoeraka izany ny fanomezana fahafampo ireo mpakafy ireo amin'ny sehatra iraisam-pirenena eto Madagasikara. Mpira vahiny malaza manodidina ny telo eo indray no andrasana ho avy amin'ity taona ity, izy ireo izay samy anana ny mampiavaka azy. Zavatra ohatran'izao zany dia misy karazana tsika hoe fiche technique avy any amin'ny artiste sy ny producteur ny artiste reny, manana managerany hoe zao mifenitra teknika ilainay mila nyreto zay raha zany zay tsy miakatra sur scène. Dia tsy maintsy ajaina daholo ny fenitra teknika na resaka jiro na resaka son na resaka karazana scène zany. Maheno tsara izy ny amin'ny retour, micro ireny, feno zavatra be da be mihitsy. Tsy maintsy connecté wifi sur scène satria misy zavatra mandeha direct amin'ireny fa ny olona tsy mahita mihitsy fa mieritreritra hoe zavatra amin'ny USB reny fa misy zavatra mandeha direct. Dia ny ambiance moa zany faiseur d'ambiance dia jerena daholo reny dia ny loge koa indrindra. No balance zareo tamin'ny atoandro dia voavaty, za moa tsy taty fa voavatiry zareo zany dia tena faly be hoe tena manana mety tsara ny sonorisation nareo tena impeccable, ny jiro impeccable. Ay misy an'izay eto Madagasikara. Dia tokony exploiteny. Dia proposé moa zareo hoe ny technicien alefany à France formena zany sotr'izany dia mbola jerena ny planina zay satria hanao concert international maromaro tsika dia tsy maintsy mafy anazy tsara le technicien antsika. Ho ampahafantarina miandalana amin'ireo haino manjery ny vondrona Dream ireo mpira malaza iraisam-pirenena afarana manokana eto Madagasikara sy anamarika ny tontolon'ny fampisehoana ho an'ny taona 2024 ireo. Mpira vahiny malaza tsy latsaky ny roa eo no andrasana ho avy eto amin'ity taona ity. Vaovao hafa kosa indray nosavain'ny polisy omaly maraina ny trano fonena ny Arfidy Ramanandray be anton'izay ny fiahina azy ny tazona fitaovam-piadina tsy ara-dalàna araka ny taratasy fahazondalana avy amin'ny mpampanolalana nentin'ireo polisy nentina teny amin'ny sampana Elokabevava araka izany i Arfidy Ramanandray be taorian'izay ary nalefa nody rehefa tsy nahita n'inona tao atokantrano ny polisy nanantanteraka ny fisavana fanazavana. Ny maraina ny alahady 12 janoary teo tokony ho tamin'ny 5 ora sasany fiara tsy mataho-dalana nahitana polisy mirongo basy miisa 12 no tonga teny amin'ny trano fonena ny Arfidy Ramanandray be. Mpanamasaka ny fandaharana dontany sy kapitandroka ary mpanao gazety mpamakafaka ara-politika eo anivon'ny haino manjery IPC nampiseho taratasy fahazondalana avy amin'ny mpampanolalana ireo polisy ary antondian'izy ireo ny anatanteraka fisavana ny trano ny Arfidy Ramanandray be. Taitra be izay mivady satria misy tridrangilo be zany le fampanenona sonnerie tao ambavady tao dia avy eo moa ny vadiko nitsangana dia zay hoe fa izy zao dia mitady ny Arfidy zay dia za moa mivoaka teo amin'ny terasy any jeren'ny zareo dia polisy zay vavao ny vavahady. Ny fiahina azy ny tazona fitaovam-piadina tsy ara-dalàna io no anton'ny fisavana ny trano ny Arfidy Ramanandray be izay naharitra ora iray teo no tetezina nojerena avokoa ireo efitrano 4 ary voasavatra amin'ny tranon'ny mpiambina. Nentina niatrika fanadihadiana teny amin'ny sampana Elokabevava teny Anosy Arfidy Ramanandray be taorian'izay ary nalefa nody rehefa tsy nahita n'inona tao an-tokantrano ny polisy nanatanteraka ny fisavana. Tamizahako nanao esena tany amin'ny taona 7 zao no tana basy farany. Efa prévisible ny toe-javatra tahaka izao zany satria tsy voa izao no misy ny ataontsika zany hoe raha matahora tao amin'ny mpanao gazety indrindrindrindra fa ireo tsy mitovy hevitra amin'ny fitondram-panjakana fa hitantsika eo toy eny hitantsika eo toy eny fa ny asa moa mitoy zany ny polisy manao ny asany ny mpanao gazety manao ny asany Endrika tsindry amin'ny haino manjery manohatra io no lohateny
Amin'ity gazety mpiseho isan'andro ity, raha nitatitra ny tranga nahazo any arifidina manandray be ny farany herinandro teo. Anaraka dokam-barotra vitsy ary isika hiverina noho ny vaovao aorian'izay. Tafaverina ato anatin'ny LEJT ianao tompo-klasy tompoko vavy rehefa avy nanaraka ireny dokam-barotra vitsy manaraka ireny noho ny fampahalalam-baovao isika miverina amin'ny asany manomboka androany ny polisy misahana ny fifamoivoizana nisantarana izany aloha ny teto Antananarivo ary manaraka avy eo ny any amin'ny faritra rehefa vita ny fanamafisana ny fahaiza-manao sy ny fampitaovana rehetra. Ary vopejy isaky ny 2 herinandro eo kosa ny antota taratasy tsazy na fiche de contravention vonjimaiky avoakan'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka fanazavana. Nisantaran'ny polisy misahana ny fifamoivoizana ny fiverenan'izy ireo amin'ny asany indray ny eto Andavamamba ary nisy avetrany ny fepetra noraisina ho an'ireo mpamily na mpitondra moto tsy nanara-dalàna. Assurance lany nanakany any anaty eo lany ny assurance dia permis koa izy misavo fa ny permis ako za vao maka dia fisiny nasehoko anazy teo fisy avy any amin'ny permis nalaio fotsiny papiako dia me fisy dia maka ny commissaire ondra fa tsy haiko zany. Aorian'Antananarivo hiverina iasa ihany koa ny police de la route any amin'ny faritra hafa rehefa vita ny fanamafisana ny fahaiza-manao sy ny fampitaovana rehetra misahana ny fanontany ireo antota taratasy tsazy na fiche de contravention ny imprimerie nationale saingy afaka roa na 3 volana izany vao hivoaka ka antota taratasy tsazy vonjimaiky aloha no ampiasaina. Ny aloha ifepotona io arivo pejy isaky ny 2 herinandro no atotan'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Misy takela-by anankiroa zany ahafantarantsika ny ekipan'ny police de la route. Ny takela-by voalohany dia ilay takela-by nahazatrantsika hatramin'izay misy an'ilay hoe alta police iny dia ny takela-by faharoa zany ny takela-by miady amin'ny kolikoly ito. Raha misy ny olana dia misy laharan-taroby mipetraka eo 24 heures sur 24 iny laharan-taroby iny 7 jours sur 7. Ezana ho averina ny laharana maitso 17 ary vantana avetrany any amin'ireo sampan-draray antefany ny fitarainana. Izy ankoatr'izay ny fifanaraha-miasa amin'ny tafika momba ny fanakisana ireo fiara manao fijanonana diso tafahoatra. Eo ihany koa ny fifanomezan-tanana amin'ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny fampiasana ny sabot de roue. Vaovao eny amin'ny anjerimanontolo kosa indray amafy ny hetsika sy ny tolona ataon'ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eny Ankatso fanapahan-kevitra izay noraisina izy ireo tamin'ny fivoriana izay natao tamin'ity androany ity. Antony ny 15 ny volana janoary ho avy izao no fepotona nomen'ny filakevitra nasionaly ny CSS eto Madagasikara andraisana vahaolana mahafapo sy azo tsapain-tanana avy amin'ny fitondram-panjakana manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena araka izany izy ireo mba hijery ny vahaolana aingana amin'ireo fitakiana miisa 7 izay mbola tsy nisy nivaly hatramin'izao fotoana izao. Nanangona izay vaovao izay iaina Rabarso sy Stéphane Rakotomalala. Mihidy ny vavahady manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora tolakandro manomboka androany eny Ankatso. Misy ihany anefa ny fanokafana sy fanakatonana arahana fepetra eny amin'ny vavahady manamborona ny agro raha toa ka misy ny tsy maintsy ilaina izany maika. Ankoatra izay dia mbola mitohy ny fitokonana nataon'ny CSS mahakasika ny fitakiana 7 izay mbola tsy nahitana vahaolana mahafapo na iray aza hatramin'izao. Araky ny efa nambara dia iamafy ny tolona ataon'ny CSS ny taktika na stratégie moa tsy ho ambara amin'ny mpanao gazety fa dia manana ny fandaminany ny université tsirairay ny CSS isan-tsampana tsirairay koa dia iamafy izany aoriny fa 5 ny volana janoary dia azo antoka fa samy vory daholy ny section anakienina eto Madagasikara. Aoriny zay mety ho isy ny conseil national extraordinaire ahafahana mametraka indray inona ny tokony atao
inona ny fanapahan-kevitra iombonana manerana ny Madagasikara. Efa niona imbetsaka tamin'ny Praiministra Rintsivy tamin'ny ramatoa ministry ny fampianarana ambony ny CSS manoloana ireo fitakiana miisa 7 fa tsy nisy valiny izany na iray aza. Tsy marina araka izany ny voalaza ny avy eo anivon'ny ministera fa efa voavany 9 amin'ireo fitakiana 7 ireo. Noho izany dia manao antsoava amin'ny filoham-pirenena ny CSS amin'ny famahana ireo olana ireo mba ahafahana mitsinjo ny taranaka faramandimby mandrato fianarana amin'ny anjerimanontolo ary mitaky ihany koa ny fanesorana ireo tsy mahavaolana ao amin'ny ministera. Averina indray izy teo miantso ny filoham-pirenena mba hamahany olana CSS ary ireo mpitondra voatendry ao amin'ny ministera hita fa tsy nahavaolana dia tokony tsy hisalasala ny filoham-pirenena hanalana izy ireo ary anolo an'izy ireo. No mafisy ny filohan'ny CSS fa ny fitakiana izay ataon'izy ireo dia fanatsarana ny fampianarana eny amin'ny ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsansa indrindra fa ny fiarovana ny zo sy ny asan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra. Miankina amin'ny fitondram-panjakana izany raha sanatria misy ny taona fotsy fa tsy avy amin'izy ireo satria dia tsy azo tsintsoniavina ihany koa ny zon'ny mpianatra. Vaovao mikasika ny toetry ny andro mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika eto Madagasikara araka ny fanazavany sampana mpamantatra ny mety toetry ny andro etsy Ampandrinomby hiverina ny rotsak'orana manerana nosy mandritra ity herinandro ity na eo aza nefa izay dia tsy hisy ny mety ho fiforonan'ny rivo-doza araka izao. Vaovao tanteriny Rodin no Menjanary sy Anja Rakotonorainy izao. Miverina ny orana manerana nosy amin'ity herinandro ity hoy ny avy eo anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Araka ny fanazavana voaray, ny ao ny faritra atsimo nosy ny tena azo izay rotsak'orana izay, oram-pahavaratra tsotra ihany anefa izany fa tsy rivo-doza. Dia miverina ny orana manomboka androany raha nitsahatra kely izy tamin'ny faran'ny herinandro iny fa mety any amin'ny lakamisy androany mety sy tandrifin-drahona kely fotsiny amin'iny atsimona nalamanga iny. Tretoloha zany tsy mahita oram-be fa oram-pahavaratra ohatran'ny somary akatra ny maripana ho an'ny eto amin'ny faritra afovoantany indrindra amin'ny faran'ny herinandro. Tsy mbola misy anefa ny mety ho fiforonan'izay rivo-doza izay ao anatin'ny herinandro miditra hoy hatrany avy eo anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Tsy mbola tsy dia tsy signal zany zay treto hoe mety hisy fiforonana rivo-doza raha amin'ity herinandro ity. Isan'ny antony mahatonga rotsak'orana mafy na afa-ty olana tamin'ny herinandro lasa teo ny fahafenoan'ny fepetra ny amin'ny Amandona teto Andrenivohitra sy ny Andro Ratsy izay namakivaky amin'ny Madagasikara tamin'ny herinandro lasiny. Mbola mitohy ny fanadihadiana manoloana ny tranga ny fahaseborana mpiasa fitopolo tao amina orinasa mpikirakira lamba iray araka ny fanazavana voaray. Orinasa Matianina amin'ny famonoana bibikely no isan'ny tompon'antoka tamin'izany ankoatran'ilay orinasa mpikirakira lamba izay tsy nanaraka ny fenitra amin'ny fiarovana ireo mpiasa amin'ny asa ataony Rodin no Menjanary sy Anja Rakotonorainy hatrany no mitatitra ny Antsipriana izay. Orinasa maro eto Madagasikara no tsy mbola manana taratasy fahazon-dalana ara-tontolo iainana avy amin'ny biraomosahana ny tontolo iainana. Araka ny fantatra dia isan'ireo taratasy ilaina amin'ny fisokafan'ny orinasa iray izy io ahafana mijery ihany koa ny fiantraikan'ny akora ampiasaina ka mety hiteraka voka-dratsy amin'ny toe-batan'ireo mpiasa ao aminy. Ny fanaovana an'io fanadihadiana fataka amin'ny tetikasa anankiray amin'ny tontolo iainana io dia ny tompon'ilay tetikasa no miandraikitra azy. Sous sa responsabilité zay zavatra zay dia voalaza amin'ilay décret misy. Fa ny anjaranao eny hoe miaraka amin'ny CTE dia manao ny évaluation, manao an'izay hoe fanombana an'izay zay mba hanomezana azy an'ilay boky nandraikitra miaraka amin'ilay certificat de conformité raha ohatra ka ifampirinasa ilay tetikasa na permis environnemental raha ohatra ka mbola tsy misy akory ilay tetikasa. Isam-bola tsy nanana izany ilay orinasa mpikirakira lamba izay nasepitra mpiasa fitopolo ny herinandro lasa teo tao aminy. Araka ny fanazavana voaray dia tao anatin'ny ora fiasan'ny mpiasa no nanapa-kevitra izy ireo anjaraka fanafody famonoana bibikely. Tsy voafehin'izy ireo izany ka niteraka izay fahaseporana izay. Tokony hametraka règle stricte na fitondrana équipement de protection individuelle zany tokony nanao masque anti-poussière satria raha nanao masque anti-poussière zany mpiasa
tamin'le fotoana nandrarana ny insekticide za tsy teny hoe tsy nisy le évanouissement sy malaise fa mety mania. Mbola ao anaty fanadihadinana avy eo anivon'ny birao nasionaly misahana ny tontolo iainana manoloana izao tranga izao tsy mbola nisy ny fanapahan-kevitra andraisina ho an'izy ireo. Raha tsy ivona dia mpiasa manodidina ny 70 tamina orinasa mpikirakira lamba teny Anosizato no voaterina hiditra hôpitaly Vonjimaika ny sabotsy 4 janoary lasa teo. Natokana ho andro ny manam-boninahitra eo anivon'ny 12 janoary. Nisy araka izany hetsika nanamariana izany teny amin'ny lapany Avoloa no amafisin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny mahasarobidy ny famerenana ny asiny tafika malagasy. Tany amin'ny akademia miaramila tamin'ny voalohany no nanamariana ny andro ny manam-boninahitra avy eo vao natao teo anivon'ny 10 alindà manerana ny nosy toy ny isan-taona kosa no tanterahana teto amin'ny lapam-panjakana Iavoloha izany. Tamin'ny 12 janvier 1966 no nanao ny signature ny contrat décennal ny andiany voalohany tao amin'ny akademia miaramila. Dia rehefa nierina ny taona 12 janvier 1967 dia tia namarika an'izay zareo reo teo anatrehany encadrement izay mitondra anazy ny progression zany izay tokony nalehan'zareo nandritra ny fotoana hoe progression ara-pianarana ao amin'ny akademia miaramila dia tsy nentina nanao zareo tamin'ny fotoana io zany hoe nisy fitakiana zany tetavan'zareo tian'zareo marihana zany le hoe ny herintaonan'zareo tamin'ny andiany voalohany. Amin'ny filoha faratampon'ny 10 alindà azy nasongadin'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny lahateny ny mahasarobidy ny famerenana indray ny asa ny tafika malagasy. Manamarika hatrany ny fanohanana, ny fanampiana, ny firaisapotsy, ny firaisan-tsaina indrindra mba amerina ny asa ny filoha alindà malagasy dia mba ho modely ianareo toy ireo azokinareo tany ariana tany ary mampatsiahy anareo ny teny izay nataonareo dia ny hoe ny asa rehetra ny zavatra rehetra dia atao ho an'ny tanindrazana avokoa. Ny manam-boninahitra zandriny indrindra no nitarika ny lanonana ankoatra ny fananganan-tsaina nanamarika ny 12 janoary andro ny manam-boninahitra ihany koa ny hazakazaka ara-pilalahina sy ny lalao ara-panatanjahantena samihafa. Ela loatra ny fotoana ny tanana amponja Vonjimaika ny solombavambahoaka raha solomampionana asy-pirenena izay lany tany amin'ny distrika ny Fanadrina ho ny fikambanana mafamisy ny Astafima izay samy filohamboninahitra azy naharitra 10 volana izay fampidirana amponja Vonjimaika izay ary mangataka ny ampitsarana izany sy ny fanafainganana ny raharaham-pitsarana azy ireo fikambanana ireo. Fa dison-kevitra ho ny mafami raha toka noho ny antony politika no hitazonana ny solomampionana asy-pirenena satria dia fanohanana ny lafiny sosialy ny mponina no tena nahafantarana azy sy andrasan'izy ireo nanomboka rahampitso hatramin'ny zomariny valin'izay fangatahana izay. Eritreritry izay hoe rehefa nideklarena ho candidat officiel izy tamina solombavambahoaka azy dia efa mieritreritra izay hoe tokony efa natsaratra ny enjehana azy ary tokony efa navoaka amponja izy. Tsy vitan'izay fa efa lany solombavambahoaka ihany koa izy mbola tsy misy kitihana na fahabangahan-toerana ao amin'ny izany toerana zany tokony efa avoaka izy. Tokony efa moa hatramin'izao le izy hatramin'ny androany mbola tsy rahantsika mahita fa mbola tsisy vokany izy rahamizao. Fanirianay zany amin'ny alalan'ny antso dia ny anafainganana n'izany procédure rehetrarehetra zany satria tsy dia ny rano oritra koa nge tadiavinay fa ny marina ho azo. Vao tranga mpiaramonina lavin'ny zandary vao amin'ny sapana fikaroana ny eloka behivavy ny zoma lasa teo raha godigodina izay jiola raindany
voasambotra ihany koa ireo jolahy misahena izay mpiray tsy kombakomba aminy amin'ny fakanakeriny anina vejivelji izay notadiavina tany manjaka indrindra iaina rabarsosy anjarakotonorainy. Fahatelo amby folo ny volana desambra 2024 no nisy nakankery ny navazevelg ary afaka eninandro taorian'izay vao navototra ireo olon-dratsy. Nanao fikarohana ny zandary ka ny 7 janoary lasa teo no tratra ragodgodona izay anarana voatontonona trany rehefa misy ny tranga fakanakeriny tahaka izao. Nentina noro ireo namany mpiray tsy kombakomba amin'ny tany manjakandrina izy no nikasa itsoaka ka maty voatifitry ny zandary. Efa voasambotra ihany koa ireo naman'ireo teo ampiketrehana fakanakeriny hafa indray. Vehivavy ny 3 amin'izy ireo izay mpividy pusy sy mpikarakara ny trano faina mitrana ireo olona lainakeriny ary lehilahy iray mpiasa amina hotely no mahandro ny sakafo izay karamaina 5 alina isanandro. Marina fa mbola misy atotany taratasy hafa fanenjehana ireto tsiolahy ireto eny amin'ny fitsarana. Fa trondro fisotra na dauphin lehibe iray no azony mpanjono tany Tolaniaro ny farany herinandro lasa teo araka ny fanadiadiana natao trondro narary ity tratra tao anaty aratony mpanjono ity araka ny fantatra nefa dia isan'ireo zava-mananaina manana fahinona feo matanjaka indrindra ny fesotra ka sarotra azahoana azy ao anatin'ny arato mba hisorohana ny aretina ina ho azo avy amin'ny fihinanana ny nofony fesotra indrindra no antony nandorana ny fatiny sy nandevenana izany. Dia ny ankoary no hiampitatsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena ny Iran na tsiaro ireo namony ainy tamin'ny daroka misila voalaza ho tsy fanahiniana nataon'ny Iran ireo mpianatra anarivo ny tany an-toerana omaly ny isa 7 sy 100 izy ireo no maty ny afara tamin'ny atezerana izay fitokonana izay voatery nanaparitaka azy ireo moa ny mpitandro ny filaminana fanazavana. Devant cette université du centre de Téhéran, des centaines d'étudiants. Nanolona ny université iray tao Iran no nanehoany ireto iranianina ny alahelo tamin'ny daroka misila ilay fiaramanidina ukrainianina fatesana olona 770. Daroka misila izay nambarany filoha iranianina fa tsy fanahiniana. Nitsaky ny fametra-pialany ny tompon'andraikitra nahatonga ny loza araka izany ireto mpanao fihetsiketsehana ireto. Eto izahay vokatry ny tsy fitandremana sy tsy fahaiza-manao ny Iran. Efa niaiky Iran fa izy ireo no nandaroka misila ny fiaramanidina naneho fiaratsiny tamin'ny mponina iranianina ny tompon'andraikitra saingy nandiso fanantenana trano ireo mponina izany. Tena malahelo aho, tokony niaiky aingana ny elokan'izy ireo fa tsy niandry any États-Unis amalifaty foana. Rariny loatra raha diso fanantenana ny mponina raha nahafantatra izay, tokony laza mialoha ihany izy ireo. Naneho ny fiara-miorina tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana ny filoha Amerikana Donald Trump tamin'ny alalan'ny tambazotra tserasera Twitter, nampitandrina ny mpitondra iranianina ihany koa izy mba tsy hampiasa hery amin'ireo mpanao fihetsiketsehana ireo. Dernier qui avait fait des centaines de morts selon Amnesty. Any ivelany hatrany any Filipina nietsika ny volkano iray tany an-toerana omaly olona anarivo ny novoatery nafindramonina iray kosa no voalaza fanamony ainy fanazavana. Setroka mainty na raha nahorohorontany ny fanesy izay no nanamarika ny fifoazan'ny volkano antsoina hoe Taal tao Filipina 270 taona taty aoriana. Kilometatra maro miala ny renivohitry Filipina no misy io volkano io. Amin'izao fotoana raha araka ny fanazavana efa tonga tao maniny laven'ny volkano Taal io. Voatery nafindra toerana ireo mponina narivony tsy voafaritra mantsy hatreto ny fotoana ahina hipoahany izany. Olona iray izay no fantatra fanamony ainy teo ampamiliana no nisetroka nameny ny tanàna. Efa naka ny entana rehetra izahay, nitsoaka avokoa ny olona, vao nahita ilay setroka be sy ilay volkano nipoaka izahay dia namonjy toerana ambony. Ankoatra izay dia voatery nanjanona ihany koa ireo sidina rehetra miandry ny fotoana voatondro hiaingana araka izany ireo mpandeha. Diso fanantenana satria lasa fandaniana mihoatra ny teo. Lany fotoanao ny andry saingy tsy misy azoko atao.
Toerana iray ankafizin'ireo mpizahatany io misy ny volkano io, voarara lohatreto ny mandalo ao amin'izany araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Izay ary ny tapany voalohany. Ireto indray kosa ireo zanam-pandaharana no manao anao ao anatin'ny tapany faharoa anarahanao ny zanam-pandaharana ID Sport iresaka mahakasika ny dingana vita sy ny ezaky ny LGCO plus isika ao anatin'izay ID Sport izay. Arahanao anatin'ny oyanao ny anaran'ny dauphin amin'ny fiteny malagasy na antaniana ireo sendranay teny andalana teny. Maro ary ireo vehivavy namony ainy vokatry ny herisetra aranofo tao Meksika tao ny fomba nentin'ireo vehivavy ananiona izay no entina aminao anatin'ny hafakely. Ireny ary no miandry anao aorian'ireto dokam-barotra vitsy manaraka ireto.